Araba tompoko lafy finaritra tompoko vavy ampitiavana no iarahana aminao ary anasana anao ihany koa ny anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ny vaovao mahakasika indrindra ny zava-misy eto amin'ny firenena izay no anomboantsika ny fotoana ary sinisy ny fehikevitra ny vaoaka atao arinan'ilay fikaonandony tanterahan'ireo tanora valo ambin'ny folo hatramin'ny telopolo taona manerana ny faritra roa amby roapolo mitony asa ho an'ireto tanora ireto anisan'izany ohatra ny fandresen-dahatra ho an'ny ambaratonga pahefana samihafa eto amintsika tato vaovao. Ny fafito ambiroapolo sy ny favalo ambiroapolo ny volana septambra lasa teo, ny nkandoa teny amin'ny antenimera pirenena, ny tanora valo ambifolo hatramin'ny telopolo taona avy amin'ny faritra roa ambiroapolo. Fivoriana izay nafahantro tanora ny tondra sy ny fanakalo hevitra, momba ny loha hevitra mikasika ny fiainam-pirenena sy ny fampandrosoana. Ary ny hevitra notapahana teto dia andrafetana ny politika pirenena ho an'ny tanora. Ny zavatra mivaingana tao anatin'izay dia mikasika zavatra nakefatra ngeza be ny tena lehibe indrindra aloha izany ao anatin'izay ilay resaka hoe à travers ny parlement national des jeunes afaka mahazo accès amin'izay prise de décision au niveau ana institution matanjaka sy reconnu eto amin'ny tany sy ny firenena izay dia ny assemblée nationale ny tanora amin'ny alalan'ny parlement national des jeunes. Ao ihany koa ny momba ny resaka environnement ohatrany ahoana ny fomba ahafahan'ny tanora misimplika anatin'izay, ohatrany ahoana ny fomba ahafahany tokony arahan'ny olona manao rehetra izany force vive rehetra développé an'izay hatrany amin'ny petite enfance miakatra ho any koa ny resaka entrepreneuria, ao ny resaka formation professionnelle, resaka culture izany, resaka politique culturelle izany. Tsy hijanona eo ny asa tanterahan'ireto tanora ireto fa hitohy amin'ny fandresen-dahatra amin'ny ambaratonga pahefana samihafa. Taorinan'izay roa andro izay tena pozitiva be izay hoe mbola isy ny zavatra ohatra izao mierina zavatra ohatra izao ny indrindraindrindra ihany koa ny tena mahafinaritra anay hoe tsy zavatra tapitra androany fotsiny izy ity fa mbola misy toy eo ny mise en place ny parlement national des jeunes io ny activité azay ataony io izay anatanteraka ny lobby en interne ny assemblée nationale anatinareo tanora reo izany anatinan'ireo commission reo hitondra an'ilay zavatra lany androany. Eo ihany koa ny participant rehetra hiezaka imobilise any aktera rehetra izay afaka manampy amin'ny mise en œuvre an'ilay izy anao plaidoyer au différent niveau na local, régional ou national. Dia izay ny zavatra anisany mahavelombolo anay izany indrindrandrindra hoe tsika izao any elanelan'ny fotoana hoe anomboan'ny campagne électorale fa eo ihany koa ny nivoan'ny autorité teo aloha izany hoe fotoana iny nanaovana rétrospective ny zavatra efa vita tany aloha fa nefa ihany koa andiniana hoe ahoana ny fomba anatsarana anazy ao amin'nyvavy ary fomba ihany koa ifanarana ao antaran'ny association de jeunes hoe ahoana ny fomba iarantsika miasa hitondra nyity recommandation ity sy anatanteraka nyity. Arak'izany tsy ho mpandray anjara fotsiny fa mandray anjara amin'ny fandrafetana ny politika nasionaly ny tanora fa mandray anjara ary mihevitra ihany koa fa tokony enoina ny feon'izy ireo.